Tsy sangisangy ary tsy somasoma, tegna mafoaka lehilahy manambola, hatrany Amerika ka aty Madagasikara, ko resaka viavy ahitany couloir, ko nitsaraigna namiagna note izy fa nahazo moyenne, na tamin'ny RNA, madamo Helène, mbola tsy vitany zegny izy mbola tsy à l'aise, taty afara nipetany Gomez. Lay nampiafitra olo finga olo mafy matetika tsika bandy ko tratry mampirafy magnano hevitra jiaby mampakarigna zipo aneny lery efa tratry izy mbola ni zeste magnano pipipo noho izy olo malazo ny namampirafy ef tsisy blem tsy nazaky zegny boky madamo Helène vignitra mafy izy no sady laginina felicitation ra big à sa copine. Araka ny lazain'ilay olo mpagnaraka tantara, misy moa niteny hoe bizy fotsiny ilay izy ampalazagna ny kiala, za nefa nahita ohatran'ny tegna réel satria efa maro ilay olo nalaza nitifitry mademoiselle. Araka ny hita tao anaty FB, karaha hoe avy tao zany koa ny Abel Nise. Za miala tsiny fa olo nitantara, avy tao ny Flerido de nagnaraka koa i frère César. Eny ary tompoko lahy sy tompoko vavy, karaha hoe efa nifogna zao ny lery tam ravehivavy, zavtra nagaga nefa sady nampimoe, tao anaty google ihany nataony lery copie coller. Afitra atsipiko fotsiny am mamany zaza rehefa tsy tiany lery ranga aleo za mba zahava, sady tsy mampirafy no tsy tia malomalo, sady bandy romantique za no mahay tononkalo.